fijoroana ovavolombelona, ny hery ny finoana, famantarana sy fahagagana. Nahatra ho an'i Jesosy fa ty lohaliko ty dia nakitra ilay nama itsy lohalika fa raha mitsangana avy raha tsy misy olona misotona na hoe misy zavatra pikirana zay vao tafatsangana fa nony babaka teo dia niezakazaka maloso velona dia misy zavatra mipoaka be tato lohaliko ta dia mpiandre nika Jesosy mbola pio any ahako amin'ny hery tanjaka be anao ana dia lasa indray nandeha aingana be sitrana amin'ny ay oharana aloha mandehana alohany maikamaika ary hitany olona mahitany olona misakisaka nareo andehana sitrana tanteraka izy ry havany voninahitra ho an'Andriamanitra ahoana ny afalimponao zany amin'izao afaka mandeha aingana be amin'izay afaka mandeha aingana be amin'izay ianao faly zany ianao amin'izao fotoana izao ay misaotra ny Jesosy inona ny afatra ho an'retim-pino rehetra zany aza miala ataon'ny fiangonana kristianina miara-mivavaka fa za dia tena ao anatin'ny ditra sy ny rehetrarehetra fa rehefa tonga atao manaritra hoy fiangonana kristianina miara-mivavaka so lasa olom-bobo zao alleluia fa raha ny ditra taloha dia oka fa na mitanisa azy makirikiri koa so ianao zany sitrana milohalika ianao zany zao afaka mandeha mafy mizay afaka miazakazaka voninahitra ho an'Andriamanitra iya zay ary zay ny azy alleluia voninahitra Andriamanitra zany jeroko vavolombelona eto sa za zany rarahako manasa lamba tsy makarano dia le atao milamosiko azy zao marary be dia mivavaka foana zany dia entiko ambavaka le izy teo dia onaonandre zany teo ao afaka le izy dia tatoko moa ny didina dia nisy zavatra mivory dia niena le izy fa voninahitra Andriamanitra ihany sitrana ihany koa zany anao zao dia kapoka natao ny fanasitranana dia inona ny fiesika sy nahainao natao taloha inona ny fiesika tsy hainao natao miondroka tsy afaka miondroka sy le miondroka manasa lamba dia marary ny atao mivalako dia zao zao fa tsy moaninona aloha afaka misaotisaoty afaka misaotisaoty anay ny farisaro misaotisaoty kely mba hitanay voninahitra ho an'Andriamanitra misy vontosana tao amin'ny opération any tamin'ny didina sitrana tanteraka izy amin'izao fotoana izao ndrina bongolava za zany natoko satria mpiandry anglikanina ny tonga eto fahitana ny natongavako teto tompoko rehefa nampiasan'Andriamanitra tokoa le tamin'ny tsy fahalalana dia hoe nampiasany fa ny teny mamampaminany tsaroko hoe verinaonga fa nalabaraka ny voninany Andriamanitra dia natoko hoe dia rehefa nivana tato zany dia miverina zéro mihitsy dia ny ampianarina dia ny ezaka mihitsy na tena tamin'ny fahamarinana rehetrarehetra dia ny zavatra tsapako teo zany raha mitsangana ny sandrotra dia marary be ato satria malemy zany le ozatra rehetrarehetra fa rehefa mivavaka miverina fanondrony teo azy zany dia sady nahiratra tsara le masoko a le ozatra rehetrarehetra mivatako ao tsara verina tsara velona daholo ny ozatra rehetra mivatany mirehatra sara izy amin'izao fotoana izao halleluia alleluia ny afatra aminareo pino dia za hoe tsy tonga ho azy tato ianao ratsy efa nytomony ray noho izany mahereza havako fa ny tompo mila anao amen sady maheritra sara ny masina velona daholo ny ozatra rehetra ny anatiny any zany ia ino izy zany izany anaranao Meltina ny anarako inona ny olanao voninahitra Andriamanitra dia ty tanako ty teo raha manangana dia ohatr'izao fa tsy afaka mitsangana ato marary be fa nataoko le hetsika teo hoe ny hetsika ny finoana na masitrana dia na hetsiketsiko teo ny tanako na hetsiketsiko teo ny tanako afaka ny tanako tsy marary tsy ny tanako sitrana anao zany zao sitrana ny tanany ravana sy teka mena halleluia ny afatra ho atsika pino matokisan'Andriamanitra fa Andriamanitra no herintsika tsy manana na inona tsika raha tsy ny herin'Andriamanitra tsy ny finoana zay navelona ny tanako fa ty tanako ty tena nijaly ty tanako ty ataoko ohatr'izao tsy afaka mihetsy nareo raha vavikoreritsaka hoe maninona ary ty tanako ty fa marary fa no ny herin'ny finoana teo dia afaka ny tanako sorako Jesosy Kristy halleluia aseo teka mafy dia orakoraka mafy hoe Nenao ndray. Ye me mahita fity tompoko ny anarako. Injoroko vavolombelona teo zany
dia aty mivalahako ato sy tia mifotopeko ty ny ozatra rehetrarehetra amin'ity tapako ambany ity maharary daholo efa fotoana naharitraritra ihany dia rehefa teo moa dia iny nidongiko tamin'i jesosy hoe raha sitraponao jesosy ny mbola ahafahako manompo anao hijoroako vavolombelona ahafao a fa ianao Andriamanitra mpanao fahagagana dia nietsehako daholo a na ty amin'ny andilako sy nyfotopeko aty satria taloha raha mando alika iny dia sahirana be a raha hitsangana zao aisorako an'Andriamanitra fa afaka soma tsara voninahitra ho an'i Jehovah voninahitra ho an'Andriamanitra amen asiteka mafy izy orakoraka mafy hoe voninahitra ho an'Andriamanitra ya voninahitra ho an'Andriamanitra lehibe za zany a nanana problème ny le hernie zany a bilatéral efa mipotsina be izy io dia narary tampa efa elaela fa zao zany a tiany mamampaminany mety atsao etika zay mbola tsy nataonao hatramin'izay a dia voninahitra ho an'i Jesosy fa nitsefotra izy nanao zany dia loka zay amen amen ina tsara naretinao fa tsy azony olona hernie bilatéral nisy hernie hono zany izy nampahory anazy efa ela fa rehefa izy nandehandeha teo zany nampiasa finoana dia nitsefotra le izy tonga dia nanjavony voninahitra ho an'Andriamanitra fa sy marary azy zany amin'izao halleluja voninahitra ho an'Andriamanitra asy olakolaka mafy hoe ya voninahitra ho an'Andriamanitra ianao indray za moa raha mijory eto a tena hiterako an'i Jehovah satria ny fitiavany asa ny famonjeny any na tongavaka eto amin'ity fiangonana ity za io a chauffeur taxi be ny asako ny tsoraka an'i Jehovah voalohany indrindra dia ny fahasalamana ananako mandrakariva fa raha misy problème mahazana ny tsy fahasalamana dia noho ny arerahako kely ny amin'le mipetsaka lavy ambony direction dia hiterako anazy zany aloha fa zany arerahany zany isaka ny zabata afaka zany reraka mandritra ny herinandro fa zabata maivana ny vatako zay tena hiterako an'i Jehovah zay a faharoa manarak'izay a ny atondian'ny nitondrany Jehovah anaty eto a dia ny ato mba hoe jiroko ny mana fisako ny finoko satria zavatra tsapako hoe olany ao amin'ny fiainako zany a dia mety tsy tataraika eto le zavatra aloha fa atsipiko fotsiny le izy hoe ny kofeha mangejana ny blocage mamatotra ny fiainako anisany misy ao amin'ny fiainako zany fa hiteraka ny tompo hoe tsy maintsy mbola hijory eto a ndray andro a rehefa voavahan'ny tompo ny olako fa ny zavatra tiako hoterian'ny eto fotsiny a dia hoe ny joroko amafisako ny finoko anazy zany ny tena nampahitanany any zavatra hitako teto androany satria tsapako hoe tena voamay nampijoro ny finoko anazy a ny fahitako an'ireto olona maro be nijoro vavolombelona anana klema reto satria maro amin'ireo nijoro vavolombelona tia no hitako tena hitako maso a ny klema ananany nefa ny tsapako tena hitako fiovana hoe tena nisy tena fanasitranana izy dia nampijoro ny finoko manomboka zao le fahitako zay zany fahitanao fahagagana ianao zany nahita an'le klema nananandreo tena nahita dia tena hitako tena efa elaela ihany nahitako klemany sasany a dia hitako fiovana zao dia ijiroky atanatsehantsika rehetra zao zany fa tena hoe miasy Jesosy eto a dia tena ampitomboko finoko ihany koa zay amba manotompony olako amen voninahitra ho an'Andriamanitra asiolakoraka mafy izy ya ianao inona ny an'le zazakely mendrika avy any amerina faratra za efa miteraka anankiroa dia tsy nety daholo ny zanako dia za ohatrany hoe voany aretim-po dia rehefa mivavaka dia mitomamby foana tsy mavita vavaka fa androany navita vavaka be dia be satria ohatry hoe afaka ohatry nisy nanindrona be tao anatin'ny foko dia afaka dia navita zay vavaka tiako nangatahana dia vitako daholo ny teny anazy fa nanareti-po ianao zany satria ny zanako anankiroa tsisy azo daholo dia nefa zany ao nanareti-po dia androany afaka le areti-po afaka rehefa mivavaka dia tsy mavita vavaka fa mitomany dia androany zany navita vavaka be sady tsy nitomany dia ahoana ny asa-panao fa tena afaka le izy faly be zany dia tsy ohatry ny tsisy alahelo tsony atao anatin'ny foko fa fifaliana foana taloha ianao zany tena mitanondroka foana fa zao anao afaka mitraka tsara afaka misaotisaoty ianao zany misambikimbikina alefa sara hoe misambikimbikina za zany olo afaka tamin'ny areti-po orakoraka be sofikorana raha miverina ntaona toy izao dia hitrotra zalahy ianao manomboka androany amen ya mafimafy ihany bebe vololona zahako le reraka tamin'ny fikarakarana ny dadabe dia marary daholo ny tenako rehetrarehetra manaitaina dodao dia tsy mahevo vita ninina mihitsy ny ako dia ankehitriny anefa raha napakatra ny finoko a dia matanjaka zao matanjaka tsy manana an'izany aretina tension zany tsony fa io koa mahavoafoko tension io
ny aretina be dia be mihitsy lazain'ny olona amiko hatramin'ny maloto ranony fa za finoko dia mino fa tsy misy an'izany maloto rano zany ary tsy marary aty zany koa amin'ny anaran'i Jesosy dia mbola matanjaka koa ny finoko fa tsy maintsy mandeha dadabe. Amen. Tsy marary prostate izy tsy marary rein fa sitrana izy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Io manko zany ny vadiny io. Alefa sika aloha isangana aloha sika dia anao ilay fahazapana iny le ireo finoana izay tonga eto dia za zany manantena fa misy dinganangeda be ampanaovan'Andriamanitra anazy zay dia ao anatin'ny finoko ao ilay izy hoe androany Andriamanitra ny angalako an'izay herin'ny finoana zay fa finoana tsy arahanazy ao ianao zavapoana mino fa tanteraka zany ary hita zavatra amin'ny fiangonana kristiana miaravavaka tsy hoatsy fa vonina natanteraka ny iraka mpanaovan'Andriamanitra anahy. Za tena manantena fa tsy maintsy tanteraka ny sitrapon'Andriamanitra ao anatin'ity fiangonana kristiana miaravavaka ity ary nanindrona foko mihitsy le hoe na mandalo ady na mandalo olana na mandalo rehetrarehetra dia meo ny donany daholy nandalovako zany fa ankehitriny kosa mpandresy amin'ny anaran'i Jesosy makasitraka tompo. Zay manaraka ray ina ny zavatra tsapa farasitrana ve sa ina ianao? Nga zany ny zavatra tsapako tamin'ny fiainako na tamin'ny finoana teto tamin'ny ilay ady dia natory tao ambony fandriana ko no maly maraina dia rehefa natory tao ambony fandriana za amin'io tsy manana fre mihitsy zany etiko hoe andeha hivavaka androany ary efa nisy tagniko zay fa iala be nefa saika midy efa tsy lafintsony zany dia maly teo ambony fandriana mbola teo ambony fandriana zany dia nisy nandondona rehefa nisy nandondona teo zany dia niarina dia nijery dia ozy izy mantsy ana hoe milanao zay ozy izy dia lasana dia mivoaka zany dia hoe ahoana dia hoe zay ozy izy hividy an'ilay taninao fa tonga zay dia amin'ny volanao zao dia sambola afaka mijoro indray dia zay zavatra nataon'i Jesosy tamiko ary zavatra tena tsy nampoziko mihitsy ilay izy zany dia nefa tanteraka ilay izy dia tonga dia nameny vola zany tamin'ny omaly nefa efa tsy nanapre mihitsy nandanako androany dia lasa mivavaka zao zany zay voninahitra nataon'Andriamanitra tamiko satria anao tonga tamin'ny lady teto teto tamin'ilay vavaka mifindrafindra iny teto le vavy natao batisa tamin'ny lady dia tena mivavaka napetrako teo am-pelatanan'Andriamanitra dia tsy nampoziko mihitsy ny latsy nay vao maraina mbola teo ambony fandriana dia efa tonga le olona zay ny fagagala zay fa mitsikafony izy zay mbola be lavitra noho izany no hitasika ampijiony ray ny manaraka dia misaotra ny Jesosy. Ina zavatra tsapanao androany? Ny zavatra tsapako androany vonitra teto dia narary be ny lohako dia narary be ny lohanao mitena mafimafy narary be lohako tamin'ny vonitra ny vavaka teto dia vao nanentana teo mpaminany Jehovah dia tsy marary tsolo ny lohako dia rain'i Jesosy. Sitrana anao zany zao sitrana tamin'ny aretina andoha izy asihonakoraka mafy zay inona ny anao ny anaranao? Rasoly zanako laberina dety ny anarako sotra besaka ny Jesosy tompo fa narary foana ny lamosiko dia nanomboka hatramin'ilay vavaka teny atendrombohatra iny nakaty dia fa androany izy zao tena efa sitrana fa mbola sitrana tanteraka sitrana androany zany misaotisaoty vary aloha sambikimbikiny zay asihonakoraka mafy zay manaraka andray dia anarana Juliana maniry tena tompo dia narary taminazy zany tianako tia mba ohatrany hoe folaka zay mahaka anatin'ny toana zany marary dia orona tsy mety afaka mihitsy dia na isa tsy mahazaka zavatra fa tonga dia marary be zany dia nefa na rehefa nentoriteny teo dia riako zay hoe tsisy marary tsony le izy sitrana tanteraka asihonakoraka mafy sitrana tanteraka izy halleluja mbola misy tovolahy iny ny anaranao? Mamitiana ny anarako. Mamitiana za zany rehefa le vavaka teo dia ohatsy natsapa hoe narary tato amin'ny atikako dia lefa le mandohaky iny dia ohatsy marary foana ny atikako fa rehefa miteny zany mamampaminany hoe sana daholo zay marary dia to dia sitrana halleluja lefa aloha misambikomikina kely zay halleluja afaka miakatra indray ianao ianara raha toa mbola manana fidèle fa ny kady favala finaritra mahampaminany Jehovah finaritra ny mpiray fanantenana kristiana miaravavaka ny zany tsy roko vavolombelona zavatra nataon'Andriamanitra anahy tamin'ny sabata ny vavaka teto za dia tao anatin'ny toriten'ny ray aman-dreny mpaminany Jehovah toa dia tsapako ny zavatra niongotra zany tany anatika ary tsapako maivana be fa hoy aho hoe nao zay tonga tamin'izao fiangonana fahamarinana zao
mijoro tsara fa za hitanao io mandalo ady ary mandalo sakatsakana fa misisika mafy aho fa tsy fantako fa fiangonana ho any an-danitra zao fiangonana zao. Amen. Voninahitra ho an'i Jesosy rery any fa lanitra ny tanjona arrivé mandresy ianao zanak'Andriamanitra tsy maintsy mandresy ny tanjona. Alleluia. Alleluia. Ny anarana? Alleluia. Ny amo dia Razananoro Martina ny anarako antsoina hoe Nefara. Za moa maly tamin'ny sabata moa dia tsy nanambola dia tsy mivavaka sabata. Tsisy frais. Dia teo alahady maneno le fijorona babolombelona sy ny batisa tao anaty radio any alahady tsy netsika mihitsy any alahady fa nieny radio. Dia ny alatsinainy maly aza ny tompoko nandeha nivaritra satria tsy nanambola mihitsy fa ny lambako moa aza mpivaridamba. Lamba ato be dia be amatapitrisana be ny lamba ato nefa dia tsy amidy. Lao bataina netiko ny bisikileta dia batarisiko tamin'ny bisikileta. Dia natosika tonga tompoko dia teo amin'ny tanàna ray. Dia tonga dia nalafo roa tonga dia roa. Tonga dia patalosy joginina ray. Dia kanjo ambony ambany. Dia nifindra kely tetsy amin'ilay trano ray nalafo ray. Findra tery amin'ny trano ray nalafo ray. Fotsimbary mandeha ihany tsy manambola dia fotsimbary mandeha. Ahoriko daholo tompo satria tsy manambola ny asabotsy nalahela tsy mivavaka. Dia hoy Jesosy atao misy finoana tamiko fa neny finoana tao anaty radio tamin'ny batisa ny alahady. Oka mba hisy finoana latsaka koa androany mba halafo inona hoy nareo. Tonga dia nisy vehivavy tsy fantako. Tonga dia niteny tamiko dia mipampy arabo zay za manosika bisiketa amin'ilay lamba. Dia tonga dia mipampy tsikitsiky dia mipampy medy mipampy arabo. Dia tonga dia niteny nga ozy ianao panera eno atompo panera tany za ozy manana tany amidiko ary mba ambidio. Dia ohatrinona ro 4 ara ozy le tany 4 ara enina tapitrisa ariary avoay ozy izy dia eo ozy raisika izanao le vola fa an'olona le io. Dia atsinaiky ozy misy 18 ara avoay konko ozy 18 ery ananina fantako daholo le trasy. Dia tonga dia raha voalapy ozy za raisika izanao le vola fa zao tsy manambola dia teo tompoko dia namiavanzy izy nefa ny olona tsy fantako zay tompoko voninahitry ny finoana noho izany dia sarako be dia be Jesosy rery any fa aza matokiny izany izy fa ny finoana apetrao amin'Andriamanitra. Sara tompoko. Ny anarako nandenaina ny anarako. Nantenaina ranao. Joroana vavolombelona. Nijoroko vavolombelona zany le makasika amin'le heron'ny finoana indray no joroko vavolombelona eto. Za mantsy miasa amina orinasa anankiray resaka internet. Dia le patron mpampiasa anay io zany tena manao tsintsinina piasa be izy. Ary efa nisy fiaretana be zany tao ataon'ny ankizy ary za tena mahatsapa an'le izy. Dia rehefa niakatra amin'izay zany ny heron'ny finoana tato anatiko dia teny tamin'Andriamanitra hoe raha ianao Jehovah ny vavahako ataovy tsisy io asa io. Ary le asa amin'izao tsika miteny zao tena tsisy le asa. Ary mivory ary zay tamin'ny maly samaritaka be le Ramsey amin'izao hoe ahoana ty asa tsika ty. Ary za zany mbola manana finoana atao anatiko hoe mbola vavako no miteny lakile mamoa an'le asa io. Ary mbola manana finoana mihitsy aho hoe manana finoana zany atao anatiko hoe sa hijoro anoloana an'le Ramsey mihitsy hoe aty amiko ny lakile an'io asa io. Ary mbola sa mijoro amin'izany teo manko vao may niakatra be ny finoana tato anatiko teo hoe hijoro anoloan'ny Ramsey ary rapitso mihitsy dia hijoro anoloan'ny Ramsey hoe aty amiko ny lakile an'io asa tsika io. Ary voninahitra ho an'Andriamanitra irery. Zany. Voninahitra ho an'Andriamanitra tainy Jesosy. Ia, tsy lava be Stifana anarako. Za taloha tamin'ny idirako tato vao ilikiliky ny fianakaviana sy ny fiarahamonina. Dia rehefa nijoro tsara nandeha tamin'ny famarinana amin'ny famasinana amin'izao fotoan'izao ny teniko no ekena eo amin'ny fiarahamonina. Alleluia. Zay. Ary ny teniko ihany koa no ekena eo amin'ny fianakaviana. Amen. Tsy ho ela dia tonga eto izy ireo. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lehilahy anankiray ry mbola misy lehilahy iny. Zay ny herin'ny finoana zany Alleluia. Alleluia. Ny andro zany mba hijoroko vavolombelona eto dia tamin'le mivavaka tendrombohitra. Tendrombohitra. Dia ny zanako narary kibo be. Dia za moa tsy nandeha nakeo fa za mivarotra saribao ny asako. Dada marary be ny kiboko izy izy. Dia aloha fa apetrahako tanana. Vao mipetrahako tanana izy tonga dia ny degoby izy dia sitrana. Alleluia. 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 Za moa zany dia sinagoga ao Amerika Tosika.
dia joroko kely vavolombelona ndray mandeha koa za teo dia nahita hery avy amin'Andriamanitra nilatsaka tamiko teo. Alleluia. Amen. Amen. Ny zavatra tsapako nataon'i Jesosy teo feno hery efa tafiditra ato anatiko sahady ilay hery nangatahako rehetra. Amen. Tsy misy zavatra ho lazaina ankoatr'izay. Zay. Asio tehaka mafy. Izy ty fanakelin' Jesosy iny zany. Ia, ny anarana? Tabita ny anarako dia ny zavatra tsapako feno hery dia ny zavatra nahazo anato hoe zany zay efa ela nisy ozatra pika tato an-damosika narary be fa fotoana ela dia tam'le nisy fotoana sady feno hery no ohatrany tonga dia nisy manasitrana zany hatramin'ny tonontanako to molakolana ho azo ohatr'izao manomboka hatraty katrany an-damosika rehetrarehetra dia nipika le ozatra narary tao nefa za efa ela no ohatrany hoe mitsiritra monjy mpanotra nefa za koa tsy dia tiako le mihotrotra amin'ny olona dia ohatrany voninahitra n'Andriamanitra fa sitrany tompo teo za sitrany tanteraka afaka modikodina ohatr'izay ro zany sitrana tanteraka efa avy narary misy narary be efa 4 volana zay narary efa ela ka efa 2 taona angamba efa 2 taona dia nisy ozatra mipika zany tao aminao tao fa zao sitrana tanteraka ianao zao sitrana teo tam'le vavaka teo voninahitra ho an'Andriamanitra asio tehaka mafy zany. Ia zavatra tsapako indray dia za olona misy tension za dia maneno foana ny sofiko fa zao tsy naninona tsony mihitsiny zany tsy maninona tsony dia mivady koa tena hitako mivadiko afaka nijoro rery izy teo tena naneho ny voninahiny mihitsy Andriamanitra naneho ny voninahiny Andriamanitra mivadinao tsy afaka misangana tsy afaka mihetsy dia afaka nitsangana rery izy teo za variana mandehandeha dia izy rery no nandeha rery teo fa voninahitra ho an'Andriamanitra. Alleluia. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Ia, voninahitra ho an'i Jesosy tompo zany ijoroko vavolombelona eto za mihitsy ny vavolombelona nahita any dadabe nitsangana irery tery. Alleluia. Asio tehaka zany fa tsy misy lainga zavatra tenenao dia mino aho fa zay rehetra inonao dia mino Jesosy tompo anao androany. Ia, anatin'izany za koa moa zany efa nandray micro ihany fa tao anatin'le vavaka nandehandeha teo dia tsapako fa tena feno hery ary tena hoe tsy za tsony ny hitako hoe mandehandeha fa mino aho fa anao zavatra ngeza be amiko mihitsy ny tompo noho ny amin'ny hery finoana dia za anisan'ilay iresaka kely amin'ny finoana aloha tompoko azafady za mihitsy ny anisan'ilay mangetaheta hoe tongava indray amin'ny sabata fa za tena marary mihitsy ny haiko hoe oviana indray za vao avy fa za anisan'ilay nisitona le hoe tongava amin'ny sabata zay zany tompo sara amin'ny velona izy daholo nanehoany tompo voninahiny hoe natsapa hery izy natsapa fanasitrana voninahitra ho an'i Jesosy rery any fa ny an'le ray aman-dreny be teo iny za mihitsy mibaby azy an'iny ray aman-dreny iny tsy mety izy zany tsy mandeha fa babena teo izy zao hitako fa nitantanana mihitsy nandeha tsara fa tsisy anina fa maso mihitsy mahita fa ny tompo miasa nanasitsana ny dadabe teo voninahitra ho an'Andriamanitra asihorakoraka mafy ia manaraka indray mity ny anarako voninahitra Andriamanitra anseho tamiko zany dia tena feno hery be mihitsy nandray hery dia tamin'ny Jehovah le niteny hoe misy olona tsy atsiaro teny eto dia nandeha tamin'iny dia nianjera be tery dia nisy rahavavy niteny tamiko hoe fa maninona ianao dia za tsy tompony tenako fa ohatra mitsingevaeva manao an'izao dia mampakatra ny tanako dia ohatra misy zavatra fotsifotsy be mampakatra ny tanako ohatr'izao dia izay voninahitra Andriamanitra anseho tamiko dia na izao ara zao ohatra mbola ohatra ny tompony tenako fa ohatra mifampanina be zany ianao zany raha lasa tany an-danitra dia hoana raha nisy nisintona ny tananao zany dia lasa ianao dia navelanao teto zany zay ia voninahitra ho an'Andriamanitra asio tehaka mafy izy sika olona ndray hery tokony mazoto foana mitehaka manaraka indray voninahitra Andriamanitra ny ijoroko vavolombelona eto amin'izao fotoana izao Jessica ny anarako dia nisy to mafimafy foana Jessica ny anarako dia misy asan'Andriamanitra nataony lehibe zany tato anatiko za efa ela manko marary tenda marary sofina sa tenda le ato aoriana atoka tsy atoka fa tenda ihany dia favaka teo zany dia nandehandeha teo dia
natsapa hoe nikasihan'andriamanitra nisy nikasika dia mafana le izy dia avy eo nitomany za zany tany irina tany moko dia nitomany be za dia avy eo dia sitrana zany ataovy an'izao hoe ny lohanao tsy marary tsony tsy marary tsony asio teka zany mba voninahitryandriamanitra efa ela hoana izy zany narary tenda dia tena sahirana be fa nisy nikasika ohatra zao ny tanana mafana be tamin'ny tendany dia niaraka tamin'izay dia sitrana izy voninahitra ao an'andriamanitra rery ihany nitsoroko vavolombelona eto fa za nandritra nefa taona ny sofoko migobogobona be tena tsy mahazo aina tsy matory matetika mihitsy isakany nandritra nefa taona dia zao tamin'ilay vavaka nataon'ny mpaminany teo hoe ho afaka izay marary sy ny karazany nananako finoana afaka tanteraka fa aleloia amena sotra jesosy eo efatra taona hono zany ny sofo ny gobogobona be tsy atoriana mihitsy mijaly izy zany nefa androany sitranon' jesosy ny sofony afaka tanteraka izy asio teka mafy izy sa manam-pinono voninahitra ao an'andriamanitra no ijoroako vavolombelona eto miriam makasitrahany avy ny anarako avy any arivo mamo dia zaho zany sakazakana ny devoly mihitsy tsy andeaka ty androany tamin'ny alalan'ny aretom-bavony tamin'ny enina maraina ny aingatany mbola narary ny vavoniko dia tonga tetya fiangonana teto mbola narary ny vavoniko dia tamin'ilay fijoroana vavolombelona voalohany iny efa sitrana fa mbola nitazotazominy tsy navelany ijoro teto dia androany azao amin'izay fijoroana vavolombelona faharoa zao rehefa le avy nanao vavaka nandehandeha teo amin'izay dia hozy izy mifinoana hoe mijoro ianao raha mbola te ahitanahy dia zao dia mijoro ary dia anala baraka ny devoly sy ny satana fa tena sitrana amin'ny vavoniko dia afa baraka ny devoly sy satana satria niazona anahy tamin'izany izy ka tsy natazona anahy fa sitrana zao ary tena matanjaka dia manaraka izany koa tamin'ny alakamisy le fivavahana tendrombohitra iny tazomin'ny devoly sy satana koa tsy andeha ho eny tendrombohitra dia tsy nandeha dia tamin'ny sivy sasany amin'izay niandro dia ozy izy mifinoana hoe tsy maintsy mandeha ianao ozy izy mifinoana dia ozy izy hoe andeha ary za dia tamin'ny sivy sasany izay vao niala tany arivo mamo kanefa dia raiko andriamanitra fa mbola natratra mivavaka niaraka tamin'ny olona be sy maro ihany za dia rehefa tonga tany dia nirehitra somatsara mihitsy ny mivavaka izay nataoko ary dia nahita ny fahagagana nataon'andriamanitra tamiko ny seho tamiko ny voninahitr'andriamanitra fa afaka daholo izay rehetra navesabesatra tamiko sy izay rehetra aretina tamiko tamin'ny mivavaka teny tendrombohitra iny tamin'ny alakamisy dia afa baraka ny devoly sy satana izay nitazotazona anahy fa mivoninahitra dia ho an'andriamanitra irery asoteka mafy zany voninahitra ho an'andriamanitra sitrana sara vavolonao am'izao sitrana tsara amin'ny vavoniko fa amin'ny masobongo satria le nitomany noho ny amin'ny fanatrehan'andriamanitra dia tsy nazaka dia tsy dia izay mabongo dia misaotrana dia isaorana ny tompo dia isaorana ihany koa finoana dia isaorana mpaminany Jehova nanaiky ampiasan'ny finoana dia manantena ny finoana mbola iverana eto amin'ny sabata tahiny jesosy ihany koa ianao manaraka andray voninahitra ho an'i jesosy rery ihany moa zany ijoroako eto any anarako fikelin'i jesosy ianao zany fikelin'i jesosy le any amin'ny za aloha atra amin'izay efa nanentana ihany finoana hoe ampiakako ny finoana orzao dia za tena miezaka mampiakatra fa tena tsy miakatra fa tamin'ny tiandroany ty tena niakatra mihitsy ny finoako sady tena tsampako hoe feno heribeza raha hitako azy zany jesosy zany tena nysitomiko tamin'ny lamba mihitsy fa tena miakatra tsara mihitsy zany finoanao zao tena miakatra tsara mihitsy feno hery zany ianao zao dia ina ny afatra ao zany ho an'ny mpinrehetra ny afatra ho an'ny mpiny rehetra ampiakaro ny finoanao dia mijoro tsara zay dia zay tahiny jesosy daholo le ohatrany tsy afapony ohatra misy manerana hoe mbola misy zahatra tsy voateninao ny anarako moa zany dia averika ny fidelina ny zavatra mahagaga nataon'andriamanitra teo amin'ny fiainako nisy aretina ohatra ny aretinao le tsy haiko na herin'izy zany filazandreny fa tsapako hoe afaka le izy tao anatin'le toriteny sy fiderahana teo ary le vavaka dia
tsika za moa fahavalitsika dia tsy olombelona fa satana ary fanalabarakana ny satana fa za taloha nadiditra mpanao an'ireny le mandeha casino reny fa vao nyto te mampamana an' Jehovah hoe anzanako satana no manao andreny dia hoy zaho hoe tsapako hoe tsy mety tsony no mandinika anazy sy miditra an'ireny toerana mahoatr'ireny fa raha manana vola aho ariana any aleo hanoanana ny asan'Andriamanitra hanoanana ny fanjaka ny lanitra. Amen. Dia sitrana zany ianao zao amin'ny hoe areriny afaka tanteraka afaka misambikobikina misambikobikina kely hoe fijoroana ovavolombelona ny hery ny finoana famantarana sy fahagagana